Brazy. Mbola ty. Ty te hatory ve lah zany? Misy zavatra kosiko an'lah zany tena marina. Mahatonga anah hoe hitady an'lah ty. Tantarao dia ambarao. Zao le izy, angano angano, arira arira. Zao zany le tena kosina. Zao. Misy tantara tiako tenenina an'lah. Le tantara tena zavatra marina. Marina be le tantara, tsisy azo kianina lah, zavatra hita maso. Tena miditra lalina be le tantara, tsara fiafarany be. Fa zao le tiako tenenana an'lah mihitsy. Alohan'ny efa toa an'lah mihitsy aloha dia zao e. Izy tantara tsy mi-existe. Tsy mi-existe izy. Azonao zany? Ah mbola matory aloha lah, mbola matory lah. Tsy mi-existe le tantara fa zao nefa. Io fiafaran'le tantara io, tena zany anjy e. Nandinika ihany aho, nianjy ihany aho. Nianjy teo aloha. Ary tena nahagaga. Elah, fa tsy tsy ni-existe mihitsy kay le faran'le tantara satria tsy ni-existe le izy. Dia zao le teneniko an'lah, elah aloha aza mbola matory. Ah, mbola matory aloha lah. Fa ty la hoe avy aloha le faran'le tantara e. Ty hoe fa teneno azafady fa malina anahy. Tsara Milay be eo. lesy zany e, malina be anao. Zao, zao le tena antony le izy. Nandany fotoana an'lah teto fotsiny aloha izy fa nisy namaky ny tsena anisany. Nankaiza anjay ary raha mampalahelo anahy raha le reny. Dia zay ve sia ny farany? Nefa le izy kay tantara tsy ni-existe.